Bonjour, bonjour, bonjour. Andanindany lera hely ikokoragna aminareo eto. Atsika niany, thème-tsika niany koragna momba ray aman-dreny ndraiky zanaka. Ray aman-dreny ndraiky zanaka amitsika, surtout amitsika Madagasikara kabaro ty. Fa baka nintsy ty e, lavalava tagnana jiaby fa commence miboaka. Ino zegny koragna momba ray aman-dreny ndraiky zanaka? Amy zanaka fa bebe masaky lehilahy. Agny avy antreny koragna ty. Effectif ny tsy haiky magnangy adala koa letsika honogno tafarafara tato naro. Satria nagnino? Tsy haiky magnangy vantovantony, commence misanjisanjy mahay lehilahy eo fo adala. Eo fo adala. Pourquoi, nagnino? Maizagna explication hely hoe tsika. La plupart du temps zegny, sadosiko écouteur anakahy zegny fa tsy mety aminakahy. La plupart du temps zegny, ray aman-dreny aby rô, ireo zegny tsy mandiniky le avenir-n'ny zanakandreo fa rô mandiniky pôsondrô. Azonareo? Zanaka igny amizay zegny atao fitaovagna. Bonjour mazazandry, bonjour tout le monde. Satria nagnino? I zanaka magnangy igny zegny, lehilahy niarahany nefa 1050. Anao ray aman-dreny igny tsy mahay. Zay lehilahy takaranao izy ataonao fangalagna vola. Zay le igny zegny ny fototry mahalefiky zaza aby io, satria nagnino? Olo samby amy raha hena raha antsika fa tsika gasy ty mamôriky, mamôriky tia kakazo kakazo egny ahody ahody gasy ty antsika premier. Vorehindrô olo angalagna avao satria rô nidriky tao fa nibaribaboagna raha nidirandrô tao. Ha? Izy ampidirinao baka ty sao foaka ambadika fa tsisy raha mamampahagna. Dirisenao amizay olo igny, kitoritorinao, ataonao fangalagna vola amy zanakanao. Nefa zanakanao fa koetra tsy niany tsy nomaly nahizany raha jiaby hainao. Ke ny fototro mahalefaka zaza maro tato afara, surtout viavy, baka amy ray aman-dreny. Baka amy ray aman-dreny. Misy mihitsy ray aman-dreny magnirika iaraha karaha zegny karaha zegny. Piégegny mihitsy le olo. Ataontsika Madagasikara ao zegny. Piégegny mihitsy, ah misimisy raha rô igny. Havandreo igny presque andafy. Ah misy raha mety hoanigny. Nefy lava tena zanakanareo igny fa mikababôgno, migaribaboagna ary. Ke tokony alaigny hono. Izy koa zanakanao fa nazahoanao vola amin'olo araiky. Koa nagnano amin'olo magnaraka izy anao fa magnano croiser les bras. Fa tsy anao mandeha midikizo mampidriky problème zanakanao. Zanakanao fa baka baka dala. Karaha zanakan'olo. Hay, tsy haiky magnangy izy io fa mety atahoragna. Zahay baka, donc zahay baka olo tsôtsôrôninay ty, zahay lehilahy zay tsy raha nijirenay. Zahay efa amy 20 ans agny commence nitsakaraka iny lehilahy mety andriagna hamaky bikira zegny. Fa tsy haiky izy io rô 14 ans fa miragna bizo lava taindrô. Nareo mety avavany bizo igny 14 ans fa mira bizo. Fa malalaka. Le lehilahy ah kiloty ataondreo amizay baka eo magnamia trasy aby misy dessin. Valahagna kiloty igny misy dessin. Satria ndray tamanasa forinany fo tsy hainy tsy voakopokony. Mantsimantsiny. Tsy ialany perte, ranoranompory. Satria nisongo mbala zaza. Bebe amizay marendregny satria misongo mbala hely io mamparegniny. Bebe sofigny tsy maharegny amizay koa midimidika amy 30 ans anao fa commence tsy mikapty zegny tempanao. Ray aman-dreny amizay tsisy hoe ke mba hiampianatra zanany, hi-cerner zanany fa falifaly misahiragna miaraka amy folany e, andeha polisy za. Ha? Igny ny manahiragna. Ray aman-dreny mihitsy ndrô tsisy jery. Zanakanareo mangidy lava tay mandeha milelilely lehilahy jiaby igny ke. Anareo ndraiky lomay polisy sanandra. Mangala honogno. Satria izy koa fa tatra anao amy lehilahy araiky nangalanao vola fa hainao izy fa loaka. Nagnino moa mandeha magnenjiky olo hafa magnaraka lalagna vitan'olo io manao. Magnaraka ny vitan'ny namagna koa nirô navy afara jiaby igny amizegny. Anareo amizay fa ndesandesan'ny zanakanareo izy falifaly ny mahazo ny lehilahy brochette ndraiky limonade mokary jaleby igny, anareo ndraiky lomay mandeha mitory. Vorehin'olo amizay zanakanareo adala. Adala! Adala fa tsy haiko maro tsara. Adala! Adala mitefatay. Défaut ny ray aman-dreny. Défaut ny ray aman-dreny izy volaniko zay, défaut ny ray aman-dreny. Jialy aminareo io fa taminareo fa rango anareo niteraka babanareo ndraiky reninareo ndraiky anareo natoy niteraka zanakanareo io. Tsy zanakanareo navy niany andeha hagnafaka jialinareo ndraiky problème-nareo. Ndre nareo fo tsy nahafaka jialinareo ke. Ha? Lava tain zanakanareo nareo fangalagna vola andeha milomanareo tegna. Anareo tompony tsy nahafaka jialinareo. Donc tsy lava tain zanakanareo volo sondrotro igny andeha hafaka jialinareo. Tsy possible zegny. Zegny raha tsy possible. Ke tokony mangala honogno anareo koa tsy tianareo zanakanareo dala. Aseva limite ny raha ambarako anareo zegny. Limite nareo mihitsy raha volako aminareo zegny satria mampahinakinaka. Tsy haiky mangimary tsara dala. Mampahinakinaka. Hatria nagnino? Défaut ny ray aman-dreny. Ray aman-dreny reo tompony défaut io. Zanakanao fa tsisy raha mamampagna, tsisy barrage, tsisy clôture, tsisy raha mihitsy fa miboroagna baka agnila miboroagna agnila ariky e. Anao magnano fangalagna vôla maka tsy ratsy reo olo e. Ha ambotorinao koa reo amizao moa hampiarahako tsara be ry manikanikanikanikana sikra laba jiaby ataoko agnatiny ao. Voriboriky madinidinika e, doekinao hazonao fo. Moa mahazo anao. Adala amizay, he tsy aizo nagnino, eo amizay anao mitarimy zegny mandra-pahafatinao, fa ndesinao d'ici fanjava, tariminao koa jusqu'à izy matoy satria adala baka mahamainao reniny ndraiky babany, tsy mandiniky lavitry baka, olo magnano raha koa mandiniky lavitry e. Mbô nanadako tiako akôry anao zegny e, akôry nintsy e. Ah, eto mikôdiny rô ray aman-dreny tsy mahazo ny raha mandeha mampadala zanakandrô ty arosoroso amin'olo jiaby ary bôkô vorehin'olo amizegny adala. Maro ray aman-dreny agnatin'ny cas zegny magnano fitadiavam-bôla amy zanany nefa zanakanao ndrô koetra. Zanakanao ne ny mangidy mantrentreky eo io e. Izy ny mandeha mitondra mangidinany mitety tanàna igny. Anao amizay magnano fitoritoriagna zanakan'olo satria te hahazo vôla. Tsara mandiniky lavitra e, tsy mandiniky marikitry, atao lavitry. Ary raha fambarako anareo, tsisy ny tody zegny, ny atao fo miverigny. Anao zao lehilahy be oe, hum? Anao lehilahy be oe, nanambady tsy haiky anao 15 ans, 16 ans magnanginao. Imaginez tsara fa le jour anao niteraka misy zanaka, araiky araiky amindreo zanakanao koa 15 ans, 16 ans koa vadiny matoe lahiben'olo ary oe. Anao bôkô meloko? Tsy tokony meloko satria fa nataonao tamin'ny zanakan'olo izy igny avy amin'ny zanakanao. Anao tia mamopoko vady, anao misy anabavy, anao misy havanao, misy ah, bomahan'ny lehilahy zanakan'olo koa. Agny baka zo. Io tsisy tody, zay no ambaranareo. Eto fô antsika mifampihodigna eto, karaha io fô. Hum? Karaha tany vadiagna. Lehilahy vadinao tsy maintsy navy vadin'olo fô. Ah, vadin'ny fulany izy taloha niaraka tao. Ah, tsy maintsy nisy olo fanankefa izy bôka anao navy namany nanambady izy. Donc, fampifanambady, fampi-ex, fampi-ex, zegny fô tsika ndraiky maty mifoha, maty mifoha. Satria bôka tsika zao koa maty igny, mi-incarner tsika agny amin'ny siècle magnaraka agny amin'olo hafa. Fa mbala tsika fo zegny fa tsika mi-incarner. Fa misy olo consciente hoe za ty fa navy velogno tamin'iny époque. Hatria i mi-flasher fo io amy jerinao. Fa maro be koa olo tsy mahatakatra koragna zay fa zay fa kabaro hafa koa zegny. Kabaro hafa zegny. Ke tokony mangala honogno raha atao. Bazibazegny tsara. Zanako ty zao niaraka amin'olo ty tatrako e. Taxeko rô ty. Afaka mare zanakanao mitsambokiny ary taxenao. Ah, anao vorehinao marigny. Mamôriky rô. Azonao vôriky. Hatria olo samby amy raha eny. Olo samby amy vavany. Misy olo tsy mila mandeha moasy vavanany fo. Vavany fo mbola tak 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 vavany alatsany fa miragna fira meso be igny. Fa izy edy olo samby amy vavanany. Olo samby amy razagnanany. Olo samby amy hasigninany ary olo samby amy raha eny. Ke anareo ray aman-dreny mpandafo zanaka aby a Madagascar ao volako zegny. Zanakanareo bôkô dala. Eo amizay nareo manontono raha la famille folany fo namôriky zanako igny. Ha? Zay karaha tsy azontsika honogno moasy tsary nizaha olo lavitry anao mamôriky anao. Na moasy io, na tromba io. Io tsisy jamais olo lavitry anao môriky anao hitany. Tsy maintsy olo agnilanao eo fo satria koragnanao fo bôka tandrignesany. Raha volanao fo. Ah, anao misy camarade joby joby, malan ia camarade mais raha volagninao fo tany bôka vango eny ampiadivina amizay anao titititi miady. Aleo fo mandeha moasy. Mbo voneny moasy koa bôka antsika ty. Akanjo e, kajo za aminareo. Ke zegny koragnatsika momba anareo ray aman-dreny tia mandafo zanaka e. Tia mandafo zanaka Madagasikara e, ataova moramora fa maro loatra zazavavy lasa adala amy kabaro io. Hatria i vola jiaby ramasiny ray aman-dreny agnano izy bôka izy i vola io tsy raha azondreo tsy haiko io. F'i vola igny alain'ny ray aman-dreny hagnanaovandreo jalindreo, hagnanaovandreo wejiwejindreo. Agny anie problème e. I tsy haiko igny ndraiky zegny mi-subir la conséquence du truc, tu vois. Lasa i zaza igny ndreo mi-subir conséquence ny voriky jiaby. Agny fandehany. Oui loulou. Baka amy ray aman-dreny. Ke la maro zaza victime ny raha zegny io zany tsika Madagasikara ao. Victime ny atao fagnitadiavam-bola. Vamba amy lehilahy araiky angalagna vola zegny 8 millions. Ah, io fo atao fitadiavam-bola zanakanareo. Nefa nareo mihitsy tsy mahafahagna zanakanareo. Kôfa tsofotro aligny zanakanareo fa loso mirôdy mibaribaboagna ny lava tête devant derrière amizao. Malalaka. Ambila rôdy mandeha agny vinanto. Manono fo mama. Manono ty. Mandeha ty. Ke ny fandafôsagna zanaka mety atao moramora hely fa zanakanareo fo adalany izy io e, mi-subir conséquence ny vôriky io zanakanareo. Tsao fo tsy azonareo honogno. Ino no mampadala eo fo ke zanakanao eo fo nivory tsy olo tsy amoroboriky olo fahatany fo. Matoa nivorehiny zegny ao dikany, ao raha tsy digniny, ao raha tsy zakany. Hay, zanakanao fa malalaka hitany baka akagny izy mitsôfotro tao fa tsisy frein, tsisy raha namampagna, tsisy mba horohorokom-bato namagna fa nampidiriny iny karibaboagna daloaka tagny ke anao fitoriagna ndraiky ataonao re. Hay, descend sur terre. Oye, maty aho aba. Ke tsy koragna mandeha fa fandafôsan-janaka. Antsika ao za fa tsy magnano vidéo lava fa crédit ty fa manahiragna Madagasikara ao. Ke ankamaroazantsika mizaha vidéo ty hagny. Ke zanaka lahaby fandafôsagna izy môramôra e. Ny fandafôsagna zanaka atao môramôra hely fa mahalasa adala zanakanareo raha ataonareo io. Vorehin'olo amizay zanakanareo igny volany mahary jiaby alaigny aty alaigny ary ah angalako million karaha zay tratrako amy zanako e ah zanakanao amizao fa dabaloaka. Kilaoty ataony solihigny aby amy ranom-pory. Satria nagnino microbe satria tsisy tsy karazan-dataka misy saja jiaby tsy midriky amy forony ao. Hatria bôka izy koa tsaiky voasakisaky lehilahy oh surtout la jeunesse hehe io lesa lehilahy misy lataka misy saja jiaby magnôtro io. Hatria bôka igny gratuit entrée libre sortie baranahagna. Magnararaotro amizay bôka ry gôgno jiaby manonga mijotso io. Anao bôka amizay laigny ny tratranao matimatinao vintagna ary amizay torinao. Tsy mangery aty amizay bôka olo sasany andehanandreo moasy. Zanakanao amizay ndreo dala. Zanakanao fa adala e. Baka aminao ray aman-dreny. Pardon. Baka aminao ray aman-dreny no mampadala zanakanao. Tsisy ka ny vorehy, tsy vory, tsy olo tsy namôribôry fa baka aminao. Satria efa maro loatra. Raha olo jiaby angalanao vola ty angalanao vola ry. Ha? Samby magnozogno aby jiaby igny. Satria raha ireo nitsofotro tao haindreo raha nidirandreo. Anao babany ndraiky reniny tsara ndraiky nidriky tao. Tsy hainao ny agnaty ao. Fa le nidriky tao nahay izy dabaloaka nany nibababoagna igny. Satria tsy izy namaky bikira fa i folany tamy diany taloha tagny. Reo sasany nagnaraka ny vita fo. Zay ty koa ny stratégie ny babanay. Zay ambony tariminy, tant que anareo tsy magnano lehilahy, za miantoko fiainagna anareo jiaby. Fa anareo koa fa nasaky lehilahy, anareo fa miteky kama lelakoriko eto izy. Io babanay tsara nandeha niloba iny tsakaraka mahary amy vadinay. Zay efa magnambara vadinay hoe atera mahary amin'ny olobenay, ameza sima olobenay. Babako ndraiky reniko tsary nisy andra nandeha nitsakaraka lehilahinay ke andeha angalagna mahary, jamais. Zay efa miaraka amin'olo igny, zay magnambara fa atsika agnaty olobenay, atsika agnatriky mahary, atsika agnano fomba. Zegny ataonay. Fa koa ray aman-dreninay mihitsy kofa marigny anao sy lehilahy fa milomay, ma lôfiny tia. Tsisy e! Ke zegny edy ry Bodzira fa bonne bonne journée e! Zay ndraiky chouchou ty ndidriky agnatin'ny drap fa andra manintsy miambigny 11 heures koa mandeha mangala tsaiky. Zay aloha de andeha hatory alongany a. De zay a. Hi!